Vatimpana etni Pasteure BARBIER Christina. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny falian'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpariratsira. Fa ny lalan'i Jehovah no sitrany, eny ny lala no saintsainy ny andro aman'alina. Amen. Iondraka ivavaka isika tompoko. Ray malala izay any an-danitro, avy toerana ianao, lehibe indrindra, Andriamanitra Isaaka sy Jakoba, Andriamanitra ny Abrahama. Rainay, tianay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ianao, misaotra anao, mbola nanambina anao anay tratra izao maraina izao. Midera ny fahatsaranao zahay ary manome voninahitra ny anaranao masina, satria mendrika anao tokoa izany. Masina ny seza fiandriananao, masina ny toerana masina ipetrahanao, izany ankofa ny lohalika rehetra, ary iderahan'ny lela rehetra, hanome voninahitra ny anaranao, koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no anandratanay ny feonay manao hoe masina, masina, masina Jehova tompony maro, heniky ny voninahany ny tany rehetra. Amen. Sotra Jesosy eo amin'ny mofonaina, sakafo panahy, vatsy panahy izay efa homanina ho anay ankehitriny. Mamindrafoka miantra satria tsy mendrika anao, tsy mendrika na hihinana ny sakafo avy aminao aza satria miodiny mpaniratsira tokoa e. Koa dia mifona aminao izao maraina izao, raha nisy tokoa zavatra rehetra mbola tsy nibebahanay marina teo anatrehanao, asory izany rehetra izany, mba ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra izahay Jesosy. Koa lay ranao latsaka teo Kalvari, anongotra izay rehetra tsy namboleny ny tananao. Maniry anao e, tehiona aminao e, hitady anao Jesosy eo, zany atongavanay eto ankehitriny. Koa vokisy teny soa mpamontsy fa tsy ny mofo ihany tokoa ny velomany olona, fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Fanahy masinao, kasio ny isa-tokantrano, isambatan'olona, fanahy masinao, ampianaro izahay, fanahy masinao, tario lalana izahay, misaotra Jesosy, mangataha mantsoy anao dia omena ianareo, ny haja, ny dera, ny voninahitra sy fahefana ho anao mandrakizay. Ry lay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany sy ny zanak'ondry, anao efatra amin'ny taloha ankehitriny, ho anao mandrakizay. Amen. Miara-abantsika ry hava malala rehetra ao amin'ny tompo, tratra izao andro vaovao anio izao, ary dia mbola ampitombony amintsika lalandava ry havana ny fahasoavana momba ampiadanana avy amin'Andriamanitra ray, amin'ny alalan'i Kristy Jesosy tompontsika izay tiatsika, ary ny fampiraisana miaraka amin'ny fanahy masina. Sambatra ny olona miara-mandeha amin'Andriamanitra. Zany no ampahirizana anao amin'ity anio ity indray. Koa sokafantsika ny baibolitsika, jerentsika ny testamenta taloha any amin'ny Genesisy toko fahadimy andininy, Genesisy toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaefatra amby roapolo. Genèse chapitre 5 verset 18 à 24. Rehefa hita izany ovakitsika amin'ny anaran'i Kristy Jesosy tompony teny. Ary rehefa 12 taona ny andro ny ainan'ny Jadera, dia niteraka any Enoka izy. Ary ny andro ny ainan'ny Jadera taorian'ny naterahany any Enoka dia 700 taona. Ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy. Ary ny andro rehetra ny ainan'ny Jareda dia 270 taona dia maty izy. Ary rehefa 580 taona ny andro ny ainan'ny Enoka dia niteraka any Metusela izy. Ary niara nandeha tamin'ny Andriamanitra 300 taona Enoka taoriana niterahany any Metusela, ary niteraka zazalahy sy zazavavy izy.
Ary ny andro rehetra ny ainan'ny Enoka dia 5,800 taona. Ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra Enoka ka tsy hita izy fa nentin'Andriamanitra. Amen. Ray masino, mana masinanay amin'ny fahamarinana. Ny teninao no fahamarinana. Amen. Sambatra tokoa ry havana. Araka n'izany lahateny izany, ny olona miara-mandeha amin'Andriamanitra. Enoka, raha araka ny tantara dia namirapiratra tamin'ny hatsaram-panahy mpanompon'Andriamanitra tao hoe Enoka ity. Ary dia voalaza teo araka ny henontsika amin'ny 12 ka hatramin'ny 420 miverina indroa izany. Ary niara-nandeha tamin'Andriamanitra izy. Zany hoe niaina tamin'ny finoanan'Andriamanitra izy. Natoky ny teniny sy ny teny fikasan'Andriamanitra izy. Ary Enoka dia niezaka tokoa izy iaina amin'izany fahamasinana izany. Ano amarininy i bokyny epistiliny Ziona izany, Ziona voalohany, toko voalohany 5 ka hatramin'ny 7 manao hoe: ary izao no teny renay taminy ka ambaranay aminareo, Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy. Raha hoy isika manana firaisana aminy isika kanefa mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika, tahaka azy eo amin'ny mazava, dia manana firaisana isika, ary ny rany Jesosy zanany no manadio atsika amin'ny ota rehetra. Ary dia mbola no amarininy Heureux koa izany fananany Enoka, izany fandehanana amin'ny fahamasinana izany. Fa hoy mantsy Heureux 12:15 ka hatramin'ny 4 manao hoe: finoana no namindranany Enoka tsy hiara-ny fahafatesana ka tsy hita izy, satria nafindran'Andriamanitra. Fa talohany namindrana azy dia nambara fa nankasitrahan'Andriamanitra izy. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa izy sady mamaly soa izay mazoto mitady azy. Enoka nankasitrahan'Andriamanitra izy. Zany hoe nandeha tamin'ny fahamasinana zany, nandeha tamin'ny finoana izany. Enoka hoe eny mpitoro teny mandala ny fahamarinana izy, ary sahy nananatra ny mpiarabelona taminy noho ny fomba fiainan'ny mpiarabelona aminy izay tsy marina. Ary dia nanana fasahiana Enoka anambaran'izany fahamarinana izany mpitoro teny. Tsy natahotra n'izany izy, satria Andriamanitra rery izay naniraka azy no natahorany. Ary hitatsika koa zany any amin'ny bokyny bokyny Joda toko Joda voalohany 4:4 ka hatramin'ny 5:10. Ary Enoka koa ilay amin'ny anaran'i Jesosy, ary Enoka koa ilay 7 any Adama, dia efa naminany amin'ireny olona ireny ka nanao hoe: indro tonga Jehova mba amin'ny masiny, tsy omby analinalina hitsara ny olona rehetra sy hampiaiky ny olona ratsy fanahy rehetra, ny amin'ny asany ratsy harantsiam-panahy rehetra izy izay nataony tamin'ny faratsiam-panahiny, sy ny teny satra rehetra izay nitenena ny mpanota ratsy fanahy hanohatra azy. Enoka izany dia nananatra izy ny ratsy fanahy, hitondra ny fahazavan'i Kristy hatrany izy. Enoka koa ry havana malala dia henontsika tsara teo fa nankasitrahan'Andriamanitra izy hoe: eny tompoko, nankasitrahany loatra ny fiainany, ny toro-teniny, ny hatsara-panahiny, hany ka nanome voninahitra azy izy tamin'ny ampiakarany azy hiala eto an-tany
mba ho amin'ny fanatriany mandrakizay ka tsy nanandrana fahafatesana akory izy. Ny androm-piainany Enoka manontolo ry havana dia niarahany nandeha tokoa tamin'Andriamanitra. Tsy nisy fotoana nanalavirana an'Andriamanitra na nitondrany fiainany araka ny maha-olombelona azy. Ary dia hentsika teo voalaza teo ny fisiany taranaka ny fandiby, ny fampitohy, ary indrindrandrindra manambara izany fa fitahian'Andriamanitra izany. Tsarofan'Andriamanitra ry havana no mitahy ny fiainan'ny olona rehefa manaky toetra eo amin'ny mandrakarivan'ny olona ry havana. Fiainana miavaka, fiainana hafakely no raisina amin'izany hoe fiarahana amin'Andriamanitra izany. Tsy tovy tamin'ny olona rehetra hoy ny teny teo nitondran'Andriamanitra ny Enoka, tsy mba fahafatesana toy ny an'ny olona rehetra koa no namaranana ny fiainany, fa izao nentin'Andriamanitra niakatra velona ho any an-danitra izy, toa nentin'Andriamanitra ho any aminy, any amin'ny firenan'Andriamanitra, any amin'ny fiainana mandrakizay. Zany ny toerana sahazan'ny olona izay maharitra amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra, maharitra miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa manana ny fanahy masina mantsy ny olona ka mandeha araka ny fanahy masina, dia mandeha miaraka amin'Andriamanitra koa. Dia Andriamanitra mihitsy no mandray an-tanana azy rehefa mifarana ry havana ny androm-piainany tety an-tanany, dia ety an-tany, zany hoe fiainana azo antoka izany ny paradisa an-tany dia efa manomboka ety an-tany, ary koa fiainana izay nilazain'i Jesosy tompo tokoa hoe tsisy ranomaso intsony, fijaliana intsony, fisentona intsony, izany toerana itondran'Andriamanitra ho an'izay olona miara-mandeha. Enoka andindon'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta. Enoka dia nanana toetra tahaka ny Kristy Jesosy izy. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, dia nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho hisy very zay rehetra mino azy, fa hanana ny fiainana mandrakizay. Jesosy tompo nitady tsy hamonjy ny very natongavany amin'izao tany izao. Nitady ahy, nitady anao izy ry havana, ary dia nanambara, nampibebaka ny olona ka nitory ny filazantsara ny batisa ny fibebana mba ho anisany handova ny fiainana mandrakizay ny olona rehetra. Maniraka olona koa Andriamanitra ankehitriny Jesosy, raha nanendy ny mpianany izy dia naniraka an'ireo apôstôly. Vita ny asan'ireo apôstôly, naniraka ihany koa izy ankehitriny izao sy anao, mpianatry ny tompo, ary mety ho apôstôly ny tompo ihany koa. Izay nahita an Jesosy ny vantana, anio Jesosy mbola mampahery ahy sy mampahery anao hananatsika zany toetra tahaka ny Enoka izany. Andeha amin'ny fahamarinana, isaina amin'ny fahamasinana sy amin'ny fahamarinana, ary ihany koa hanambara ny filazantsara marina ny Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tsy misy afa-tsy zany ny filazantsara tsara, ary afahan'ny olona tokoa andray famonjena, andray fitahiana mba hafahany mandova ny fiainana mandrakizay. Ny fanontaniana hoe inona ny toky hataoko ary mba hanahafana miara-mandeha, hahafahako miara-mandeha amin'Andriamanitra mandrakariva tahaka ny Enoka? Antanio ny fanahy masina, antanio Jesosy, inona ny mbola tsy ananatsika tahaka ny Enoka ka mety ahatonga ny fanjakan'Andriamanitra mbola miozongozona ankehitriny, satria betsaka ny mbola tsy mandray izany fanjakan'Andriamanitra izany. Betsaka ny mbola mikiry biby mihaina ao anatin'ny aizina, tsy malala n'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Anio Jesosy mila Enoka, anio Jesosy mila Enoka lehilahy, mila Enoka vehivavy mba hanao koa izao diany izao, dia mba ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany koa ny akaratsika velona miaraka amin'ny Jesosy raha tonga eny amin'ny ranolanitra izy, na ihany koa andovatsika ny fiainana mandrakizay raha tonga ny fotoana ialantsika amin'izao fiainany izao. Eny ry havana, mila kristianina Jesosy ankehitriny hijoro amin'ny fahamarinana
mila kristianina Jesosy ankehitriny hanambara ny tena mazava fa betsaka mantsiriavana ankehitriny. Toa takotakonana izany maizina izany. Toa mbola misy fifandraisana na defa kristiana nateraka indray aza, mbola te hanao ny fanaony izao tontolo izao. Tsika tsy namany izao tontolo izao. Tahaka ny Jesosy tsy namany izao tontolo izao. Havako andao hiaina isika amin'ny fahamarinana, tsy amin'ny fahamasinana, dia mba ho voninahitra Andriamanitra rery any. Ny antom-pisitsika ety an-tany, ka ho Jesosy mandehandeha ho hitan'ny olona, handraisan'ny olona famonjena sy fitahiana, ary voninahitry n'Andriamanitra rery any. Ny andovantsika ny fiainana mandrakizay ho an'izay mpanompon'Andriamanitra. Miaritra fahoriana tsy mora izany, miaritra fijaliana, miaritra fanenjehana. Eny, miaritra an'izao fakapana rehetra izay misintona antsika isan'andro tsy handeha amin'ny fahamarinan'ny Kristy Jesosy. Mila olona Kristy, mila olona Jesosy ankehitriny, antombotra ny fotoana ry havana, araka ny voalaza teo tokoa fa tsika dia ho tsaraina avy amin'ny nataontsika tsirairay avy zao tsika, mba tsy ho izao sy anao ane izany, ka ho lazain'ny Tompo indray andro any hoe miala amiko ianareo ry mpanao meloka, ho sanatriafika ane izany, fa kosa mba ho atsika tsirairay avy ny fitahiana, ka ilazany Jesosy mpanjaka ho amin'ny mpanompony izay mahatoky hatramin'ny farany hoe ry mpanompo tsara sady mahatoky, matoky natoky tamin'ny kely ianao ankehitriny. Atao ho mpanapaka ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Sambatra ny olona miara-mandeha amin'Andriamanitra. Velony izy voalohany indrindra eo anilan'Andriamanitra, ary omba ampitahiana hatrany, ary ny faharoa dia andray satroboninahitry ny fiainana izy rehefa mody amin'izao tany izao. Ianao ane izany ry mpiaino malala, ny ankohonanao ane izany ry mpiaino malala, ny fiangonanao ane izany ry mpiaino malala. Ho tahiana zany teny zany, ho tahiana izany hahasoatsika, ifikiratsika hatrany miaraka amin'ilay Jesosy miantso atsika fa sambatra tokoa ny olona miara-mandeha amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Azy irery ny voninahitra, atsika ny fiazakazana sy ny faharetana fa izay maharitra hatramin'ny farany havako dia ho vonjena. Hivavaka isika, saotra Tompo, misaotra amin'ny teninao, misaotra nanomezanao ny tantaran'izao mpanomponao izao ankehitriny sambatsambatra, finaritra eo akaikinao. Eny, mila olona tahaka ny enoka be dia be anao ety an-tany. Miantso anay ianao, andehana anay tokoa amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana, mba ho mendrika ny voninahitrao, ahafahanay tokoa manitatra ny ambaindain'ny fanjakanao ety an-tany. Amindrafo mamela ny elokay fa mbola betsaka Jesosy ny zavatra tsy fanaraka amin'ny sitraponao tanterahanay eny fanadia manonona ho mpanomponao azazahay. Mifona Tompo, mifona amin'ny hevi-disonay, mifona amin'ny andehananay amin'ny tsy fahamarinana, mifona mbola ikambananay amin'izao tontolo izao feno haratsiana, ka tsy hita Jesosy ny mazava ety aminay Tompo. Ratsy ny fiainana zanak'olombelona, ary dia miaratsy hatrany. Zavatra mampalahelo nefa ankehitriny tena dia ny mpanaradianao aza mitady voasingotry ny ratsy fanahy. Jesosy eo, vonjeo Tompo, vonjeo familanao, fa raha ny zanaka matso no afaka dia ho afaka tokoa ianareo. Afao Tompo, izanieza maheno ny filazantsarana, na izao mivantana izao, na any amin'ny aman'izay rehetrarehetra any Jesosy mbola hitanao ny fatotra rehetra izay mbola manakana anay, tsy ahitana ny voninahitrao Jesosy eo. Indrindra mbola fikambana anay amin'izao tontolo izao, izao Jesosy izay fahavalonao. Vonjeo Jesosy, vonjeo mba tsisy anita tena tokoa Tompo.
fantombotra reny fotoana Jesosy. Antombotra ny fotoana Jesosy. Eny fa na dia maniry koa ara ho afaka Jesosy. Raha tsy eo ny fananao masina manampy anay amin'izany dia zava-poana ny herinay. Fa tsy amin'ny herina ny tanjaka ny hoy ianao. Fa amin'ny alalan'ny fitarihan'ny fananao masina. Irao ny fanahy masinao Jesosy. Irao fanahy masinao. Le fanahy masina mpanazava. Le fanahy masina mpanadio. Le fanahy masina mpitaridalana. Irao mba tsy raparapanay anatin'ny aizina. Mba tsy andehananay mifanohitra Jesosy. Mifanohitra amin'ny sitraponao. Ta io zay Jesosy. Tario lalana zay Jesosy eo. Ako izay hibanjika ny banjina mandrakariva ny antereny fanjakanao Andriamanitro. Fa tsy ny anterenay. Sy amin'ireo Jesosy na ny zanakay, na ny ankohonanay. Aoka izay Jesosy. Hijery ny antereny ny fanjakanao. Tombotsoa ny fanjakanao. Dia mba voninahitry ny anaranao rery. Ny antom-pisinay amin'izao fiainana izao Jesosy. Fa raha ho anay ihany. No iainanay ety an-tany ity dia zava-poana ny iainanay Jesosy. Raha mifilan-javatra ihany no nantenanay ianao izao fiainana izao dia zava-poana ny izany Jesosy. Ampio izay manomboka amin'izao sisa izao. Ny saintsaina mandrakariva ny tombotsoa ny fanjakanao masina. Mba ho foana ny elo. Ka ny lohalika rehetra dia hideranao. Eny, ny lela rehetra. Ny lohalika rehetra iakoaka eo anatrehanao. Ary ny lela rehetra hiderany fahatsaranao sy hanambara ny fahalebiazanao. Jesosy nandresy ny fahafatesana. Vangio ny tsirairay avy Jesosy. Vangio zay fa tsy mahefa naino raha misaraka aminao. Asafiranao irery. Eny fa na dia mety ao aza ny fahalavona dia areno Jesosy eo. Satria mbola famindram-po mbola afanay miantso anao izao ange. Enonay ny teninao efa raha mbola misy koa farany dia tsy foana ny fanantenanay mpamonjy eo. Afao Jesosy. Afao tompo raha resy. Atsangano tompo raha potraka. Ovay Jesosy raha diso lalana. Aitsio tompo. Midira antsehatra mihitsy amin'ny fiainanay Jesosy malalako. Menay malalaka anao zany. Mba hiasa ty anatinay ianao. Anananay fisainana tsara. Anananay asa tsara. Naovanay ny asa tsara. Ary andehananay amin'ny mazava. Misaotra mpanjaka. Mankasitraka mpanjaka. Ho anao ry zanak'Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Avo indrindra. Ho anao ny dera sy ny laza mandrakizay. Fa ny tsodranonao masina kosa dia tanterao amin'ny mpanomponao ankehitriny hoe. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny hahamasina antsika samy ho tanteraka. Ka aoka harovana avokoa ny fanahintsika ary ny aintsika sy ny tenantsika. Ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Kristy Jesosy mpamonjy atsika. Mahatoky ilay miantso atsika satria izy ihany no hanefa izany. Mandehanao iny tompo fa fanaka voafidy eo masoky anao. Tiako izay ty ahy hoy ny tompo. Ary izay fatra pitady ahy dia hahitahy. Mba ho ianao an'izany. Hizao an'izany. Ho anao mpamonjy malala. Misaotra ny ajadera ny voninahitra ny hery sy ny fahefana. Ho anao mandrakizay. Alleluia. Amen.